eny ary sotranao Andriamanitra rainay eo satria nanatrika teto ianao ary mbola eto hatramin'izao noho ilay fanamasina izay atao anatinay ihany koa. Eto amin'ny seza fiandriananao tokoa izay ankehitriny ary mideranao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tsy velona atao anatinay. Ankehitriny andreny teninao izay aoka tsy ho izany hitan'ny olona na amin'ny feoko no mety horehan'ny olona ahitana tsy fitezana fa kosa ilay teninao ilay mitondra fiainana, ilay teninao ilay manadio ary manafaka amin'izay fatotra rehetra. Mitenena ianao ray eo satria efa voninkieny ny zanakao. Aoka ny fanamanao masina no mamboly izany ao anatin'ny fanahy tsirairay avy ho voninahitry ny anaranao ny fahombiazanay amin'ny anaranao Jesosy. Halleloia. Amen. Maka tenin'ny soratra masina anankiroa tsika zany. Voalohany dia Petera 2:7-7. Petera 2:7-7 dia tohizantsika amin'ny Luka 17:4-7. Novakiko tsirairay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Petera 2:7-7. Fa izao lanitra sy tany ankehitriny izao dia azon'ny zany teny izany ho amin'ny hafa ka tehirizina ho amin'ny andro fitsarana sy fandringanana ny ratsy fanahy. Dia tohizantsika amin'ny Luka 17:4-7. Ary takany tamin'ny andro Noa dia isy toy izany koa ny amin'ny andron'ny zanak'olona, ny hinana, ny sotro, napakabady ny olona, ary ny ampiakarina mandra-piavy ny andro nidiran'ny Noa tao amin'ny samby fiara, dia tonga ny safidrano ka nandringana azy rehetra. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Lota ihany koa, ny hinana, ny sotro, ny varotra, namboly, nanao trano. Fa tamin'ny andro izay nivoahan'i Lota tao a Sodoma dia nisy afo sy solofara nilatsaka avy any an-danitra ka nandringana azy rehetra. Dia tahaka izany koa ny andro isehoan'ny zanak'olona. Fa maninona no nakan'izay temin'izay tsika? Zavatra inona moa no tena antony eo anantsika isan-kerinandro? Inona ny antony fampitaizantsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra mba hananantsika antoka hoe tsy ho tampoka antsika ny fahatongavan'ny Tompo? Mba hananantsika antoka hoe voniny zasy ianao fa tsy teny intsony avy hoe tena tsy nanam-po zay fa tsy neriverina hoe tamin'ity andro androany ity no avy fa zay mbola neritreritra hoe amin'ny taona 2020 fa dia mametraka tsara io tenin'i Jesosy io hoe ohatran'ny tamin'ny andron'ny Noa sy Lota tena nataony nazava tsara hoe ny olona variana nanao fety zany ny tena tiana ho lazaina amin'io hoe variana inspiré ao anatina fety satria tsarovy tsara fa ilay tenin'ny soratra masina tokoa manko tany amin'ny Mpitoro-teny 7:2 dia milaza hoe tsara ny makany amin'ny inona ozy trano misy fahoriana toy izay trano misy fifaliana satria amin'ilay fifaliana dia ny nofinao ihany no miravoravo fa ilay fanahinao manadino an'Andriamanitra. Fa izay zavatra izay zany mahatonga le hoe maninona no accentuer nety ny atao hoe finanana, ny fisotroana, ny fampiakaram-bady fety daholo ny dikan'izay. Mety variana any amin'ny volonté tsika tonga tapoka. Jesosy tena loza angamba misy akanipy vilia, tena misy akan'ny vilia mandoalika tapoka mason'ny olona re satria tsy manam-po ao anatin'le enonao variana mihitsy. Fa androany tsika dia hianatra mihitsy hoe inona zany ny atao hoe fiambenana indray. Hatramin'izay tsika dia nihaino nandreny ny atao hoe zavatra rankitelo no mitoetra ozy tsika dia ny finoana, fanantenana ary ny fitiavana. Androany indray tsika dia ao anatiny ihany hoe inona moa ny maha-kristianina anao nanomboka tamin'ny 2019 ity ny zavatra ohatran'ny karazany hoe astuce napetraky ny soratra masina ho asy anao ahafahantsika miomana. Ary le miomana tsy miomana intsony izy fa efa eo amin'ny toerana n'le fiambenana zao ka ao anatin'le fiambenana zay mihitsy no tokony ho fantatsika sy tsy tokony hanaovantsika tsirambina intsony hoe ahoana tokoa moa zany fiambenana izany. Dia ozy hoe fa maninona moa no nahilika mihitsy ny atao hoe gaza tsy mahazo mihinan-kanina kosa tsy izay ny tiana ho lazaina fa le fisainantsika zany rehefa tonga amin'ny fanaovana zavatra anankiray dia matetika tena mirona tanteraka antsika dia misy zavatra apetrakitsika atao hoe en second plan. Zany hoe zay mahatonga ny Paul dia mandeha rehefa nilaza le any amin'le hoe Colossianina 3:17 dia milaza hoe na inona nataonareo na maninona ozy na mihinana na maninona misotro dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny dikan'izay dia zao fa hampatsiahivana iny
hoe izasy anao anie olona miambiny ary tsy adinontsika mihitsy mametsaka an'le zavatra de tavintsika eo amin'ny alohan'ny zavatra rehetra. Zany hoe rehefa mitenitsika hoe ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy de dikan'izay eo ampelantanana le fanahy ao anatika sy ao anatinao ny zavatra rehetra iseho manaraka eo. Au contrôle le Andriamanitra rehefa ataonao amin'ny anaran'i Jesosy io. Na andeha ho aiza ianao na andeha ho aiza ianao na ny anatin'ny sainao any ianao tsy miteny ary fa miteny any anatin'ny sainao ataoko amin'ny anaran'i Jesosy ty na tsy miteny ny vavanao zavatra hafa zay. Satria olona miambina no manana an'izany fampianarana ataon'ny Paoly zany hoe tena mazava mihitsy hoe miambina ianao ninina ataonao zavy akarano amin'ny popetsy de ataoko amin'ny anaran'i Jesosy akantirany ity karaha toa eo mpanaovana an'le fankanarany ny tonga ny tompo. Zany hoe tsy niambina zany le fiambenana dia manomboka any amin'ny fanahy sy ny inona le lazaintsika le amma sy ny kora reo miambina daholo satria reo zany le ahatonga antsika hoe ho toy ny fahalebiazan'i Jesosy. Tsisy fiketronana anie tena marina ny tena zavatra takian'Andriamanitra zay le tenen'ny ranabavy teo hoe tsika ny fiancé ary raha fiancé tsika raha madio ny heveritsika eo madio mangarangarana le tompony mbaditsika tokony madio mangarangarana koa zasy ianao satria zay mihitsy le voalazany Efesianina 5:7 hoe ho avy izy aka ny fiangonana zasy ianao le tempoly tsy misy fiketsonana tsy misy tsiny tsy misy fiketsonana. Zany hoe zay zavatra zay no tsy maintsy tarigetranao zany mandritra ny androm-pivelomantsika ety. De inona zany ny tokony atao? Manana ny teny fikasany zasy ianao raha fa mamaky tsika amin'ny tenen'ny Petera io le 2 Petera 3:13-14 izy de milaza hoe raha manana izany teny fikasany zany tsika dia manatena lanitra vaovao sy tany vaovao izay itoerany fahamarinana. Tsy manatena tany vaovao hoe tany misy bildinina be sy ny ekipena Lamborghini na inona koa na tena itsika fa itoeran'ilay fahamarinana. Zany hoe dikan'izany raha manana an'izany fanatenana izany ianao zany teny fikasany zany de inona no lazain'ny teny soratra masina ho ipetrahako sy ipetrahanao amin'izao fiandrasana zao. Andaontsika miaraka mijery any hoe raha mijery ny tenin'ny Paoly any amin'ny 2 Corinthiens 7:1 2 Corinthiens 7:1 dia mazava tsara mihitsy mazava be ny tenin'ny Paoly milaza hoe raha manana ireo teny fikasany ireo isika ry malala dia aoka isika anadio ny tenantsika ho afaka amin'ny fahalotona rehetra na amin'ny nofo na amin'ny fanahy na ahatanteraka amin'ny fahamarinana sy fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra. Ny zavatra ray tsara ho fantatra dia zao: vitako ve ny anao an'izany? Vitanao ve ny anao an'izany hoe vitanao tanteraka an'izany? Tsy ery ava-malala. Voalohany indrindra raha nyvonjeny izasy anao dia tsy ny herin'ny tenanao fa fahasoavana, zany hoe tsy nisy eforiko na tanterahako ny lalàna rehetra, tsy zay. Lasa nyrehareha hoe za rery na vita tsy nanota satria voatandriko ny didy. Zay no nahatonga an'le Efesianina 2:8-9 hoe fahasoavana namonjena anareo tamin'ny finoana izy, tsy noho ny asa vitanareo, tsy ny asa tsara vitanareo fa andrao misy mirehareha, fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitiavana. Zany hoe ohatr'izay ihany koa io. Rehefa natsoan'Andriamanitra zasy anao épreuve sarotra be le izy eno tsara hoe tsy vitako izy ihany mahavita ny tenako lasa masina sy ny mahatonga n'lefa izy anefa mazava hoe Kristy velona tanatintsika. Le hoe tsy ianareo tsy no velona fa Kristy no velona anatinareo izy ny Galatianina 2:20. Dikan'izany dia zao hoe Kristy nataon'Andriamanitra fahamarinana sy fahamasinana ho anareo izy ny 1 Corinthiens 1:30. Zany hoe zay fanatanterahana an'izay no idirantsika lalina androany. Ahoana no hatanteraka an'izany zavatra zany hoe Kristy tokoa moa nataon'Andriamanitra fahamasinana ho ahy, Kristy ihany tokoa moa nataon'Andriamanitra ho fahamarinana ho anahy. Inona ny zavatra mitranga? Plus mandeha le fotoana ny manakaiky le fahatogavan'i Jesosy. Isan'andro tsika dia mandalo épreuve, mandalo fizahan-toetra, mandalo fakapanahy. Fa inona ny zavatra rôle an'le Andriamanitra satria izy no niteny. Raha mijery nareo any amin'ny Korintiana 1:1-7 dia mazava mihitsy ny tenin'ny soratra masina hoe mahatoko izy Andriamanitra izay nahatonga fiantsonanareo
anananareo firaisana amin'ny zanany dia Jesosy Kristy tompontsika. Matoky ilay Andriamanitra niantso anareo. Zany hoe Andriamanitra tsinona le fahafantatsika hoe tsy mba olona ka handainga. Fa matoa ianao nantsoiny dia atokisanao zany fa izy no anampy anao atateraka an'ilay zavatra rehetra ho amin'ny famasinana sy ny fahamarinana. Ahoana no hamarinako an'izany? Tenin'Andriamanitra ravaka itsika Tesalonisiens 1:5-7-20 zao voalaza tenin'ny soratra masina. Andriamanitra fiadanana no hanamasina anareo samy ho tanteraka avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo sy ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompo. Andriamanitra fiadanana no atanteraka an'io. Dia amin'ny 5:20 izy dia milaza hoe matoky izay niantso anareo sady izy ihany no anefa izany. Matoky ilay niantso anareo sady izy ihany no anefa. Iza le izy? Rehefa namasina ao anatinao. Zay le mahatonga amin'ny Paoly angely laza ny Filipiana 1:9 hoe matoky fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no atanteraka izany mandra-piaviny Jesosy Kristy tompo. Fa ahoana kosa ary no mahatonga an'izy hoe ho azoko antoka épreuve ozy satria tsika mbola mitafy nofo aman-drà. Mbola ao amintsika mihitsy le tena mbola misy le combat. Ny combat tsy ny ivelantsony fa ny terrain de combat dia le nofontsika ihany. Ny combat ny ivelany efa vitan'Andriamanitra satria fanjakana efa rehetra ny fanjakan'ny Satana, fa ny fanjakana ny ady ataontsika dia naka ny toerany Andriamanitra nametraka amin'ny fanahany any amin'ny anatintsika any amin'ny lalina be indrindra any dia ny fanahany. Fa le anankiroa le mbola ny anarantsika matetika iny tena mila miverimberina satria mba tsy hahatonga antsika nameloka tena. I Paoly moa dia rehefa miteny dia mahavariana mihitsy ohatran'ny mitady hiteny hoe misy Paoly anankiroa ve rehefa miresaka. Satria rehefa miteny Paoly raha tadidintsika any amin'ny Romanina 7:15-20 dia mazava tsara ny teniny hoe izaho ozy izy mikasa hanao zavatra tsara. Ny saiko ozy izy maniry hanao zavatra tsara kanefa ny hatanteraka an'izany tsy ao amiko. Fa iza ozy no hatanteraka an'izany le ota amin'ny nofoko. Raha manota dia tsy izaho ozy fa le nofoko. Ohatra lasa hoe misy olona Paoly anankiroa, Paoly 1, Paoly 2. Fa io le tena milaza hoe le Paoly 1 efa nidiran'le fanan'Andriamanitra efa nidivina. Fa Andriamanitra rehefa nadio dia tsy le fanahy ihany no nidivina fa tia nadio hatramin'ny fisainana, hatramin'ny nofo izy. Fa le sakana dia le nofontsika ihany ny sakana, le amin'antsika ihany no sakana eo. Dia zavatra anankiray ihany koa. I Paoly dia nilaza mihitsy hoe resy lahatra izy ka niteny any amin'ny Galatiana 5:17 hoe mifanohitra ny nofo sy ny fanahy. Mifanohitra ozy izy ka mahatonga anareo tsy hatanteraka an'izay tianareo atao. Ary izy tena natsapa matoa izy tena déclaré an'izy araka ny tenintsika Romanina 7 teo hoe tsy izaho intsony ny manota fa le nofo ao anatiko, le ota ao amin'ny nofoko ozy izy. Saiko tianao zavatra tsara. Ianao zao araiko ohatra. Raha ohatra zao misy olona atao hoe miady aminao. Dia ianao anatin'le fanahinao mare bitsika hoe tiavo ny fahavalinao na hoe mivavava ny fahavalinao. Fa le nofonao tsy manaiky satria voakitika le ataontsika gasy hoe ambipo. Voakitika le amin'ny intérieurnao hoe sentiment mihitsy ny voakitika dia miriposta. Zany hoe eo zany le hoe fanohatra satria sitrapon'le fanahy dia mivavaha ho an'le fahavalo mihavana amin'ny olona rehetra raha azo atao mihavana. Fa le nofo kosa dia manohatra an'izay. Dia izay le tsy hitantsona zany izay ho atao hoe inona zany ny andeha ho atao. Ato amin'le Paoly 2, Paoly 2 marary. Paoly 1 nefa ohatran'ny matsapa hoe tokony hanao lape. Dia Paoly 2 tsy manaiky an'izay. Dia io zavatra io no mahatonga antsika hoe sahirana rehefa miady amin'ny tenantsika ihany isika. Fa inona amin'izay ny tian'Andriamanitra atongavana. Mila manaiky tsara le tenin'i Jesosy le any amin'ny Marka 2:12 le haintsika tsy anjery le 7:20-1:30 hoe ny didiny napetrany dia hoe tiavo Jehovahandriamanitra mifonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra
eo le tena tiako hidirana am'izay ahoana kay zany heriko ny nofo ho tian Jehova ahoana koa zany ny amako ho tian Jehova nefa io amin'io tsy mahay miantso ny anaran'i Jehova io fa ny anaranao ihany ny hainy io ny amin'io dia momba ny tenanao ihany ny fantany satria ao anatin'io daholo ny intelligence anao ianao manantsaina no ry olona ry ao anatin'io daholo ny atao hoe volonté anao andeha ho ary na ho ary fa tsy mba miantso ny anaran'Andriamanitra fa ao no centré ny atao hoe moi le grand moi ao anatin'io amin'io dia inona zany ny tokony atao satria tsy lia Andriamanitra ny tsy nanome dia nametraka mihitsy mi Paul dia mandeha any amin'ny 1 Corinthiens 2:4-5 nanome solution Paul amin'io zavatra io ny teniko izy sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny fahendrena mahatona fa fanehoan'ny fanahy sy ny hery mba tsy horenanareo amin'ny fahendren'ny olona fa amin'ny herin'Andriamanitra zay ny tena solution anankiray inona ny dikan'izany tsika tsy inona le araky ny lazaiko dia mandeha hoe tsisy olona tsy tian'ireo nofo reo ane hozy izy Paul tsisy an'izany hoe lasa mankala le nofonao satria io zany no mitarika ao any amin'ny elo tsisy an'izany fa ozy izy hoe Efesianina 5:29 izy milaza hoe tsisy olona tsy tian'ny nofo fa ny mitaiza azy kanefa le mitaiza azy io koa indraindray izy mitaiza milamina fa indraindray koa izy tena mikapoka ny nofon'io izy tsy niteny hoe asiko moramora na hoe tambatambaziko ny nofoko ny tenako izy tsy tena zany any amin'le 1 Corinthiens 9:27 hoe asiko mafy ny tenako mba mangana izy zay no tenena fa tsy hoe andeha tambatambazy ny tenako mba handray fa kapoha mafy ny tenany mba hafahany zany mahazo tsara le tian'Andriamanitra tia ny fanahin'Andriamanitra ho ataony dia ozy mantsitsika ahoana ny afahantsika zany mankatoa ny dikany hoe Andriamanitra no anamasina ny tenantsika sy ny saitsika ary ny ainareo ho amasininy avokoa dikan'izay dia zao hoe le manao mihitsy manaiky ilay tenin'Andriamanitra satria tenin'Andriamanitra no misy hery le tenin'Andriamanitra no fiainana mitondra makany amin'ny fiainana mitondra makany amin'ny fiainana fa tsy makany amin'ny fahafatesana Jesosy Kristy no laza zany any amin'ny Jaona 4:7 hoe ny teniko sy ny toroteniko izy dia fanahy sy fiainana zany hoe le tenin'Andriamanitra ihany no ekeny le aminao mba mahatonga anao hizotra ho any amin'le fahamarinana sy fahamasinana le identika zany amin'izay fotoan'izay le zavatra anankitelo ireo dia ny ozytsika hoe ahoana no ahafahan'Andriamanitra ahafahan'le fanan'Andriamanitra manadio anahy sy anao makany amin'le faniriny dia nazava tsara ozytsika teo ny tenin'ny Paul le Korintiana 1:2-4 le hoe ny teniko sy ny toroteniko dia tsy avy amin'ny fahendrena mahataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery zany hoe raha toroteny ho ataon'ny olona aminao toroteny le tsara lahatra le mahatonga anao hitehaka na toroteny mahatonga anao anaposaka vola any am-posinao tsy hahatonga anao any an-danitra zany tsy hahatonga anao any amin'ny fanirin'Andriamanitra ny tiana hatongavana aminao zany fa ny tiana Andriamanitra ataonao dia ianao le voahitsy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay misy fahefana satria tsika dia mahare tsara mihitsy hoe araka ny tenin'ny Paul ihany le 2 Timothée 3:16 dia hoe ny teny rehetra izay aloka ny vavan'Andriamanitra dia entina anitsiana izay inona izay diso entina nanarana zany zavatra zany dia tsara ho fantatra le tenin'Andriamanitra iny le tenenin'ny vavaka Jesosy le any amin'ny le Jaona 17 hoe ny teny menao ahy fa nomeko azy izy tsy ny teny hoe ny teny menao ahy omeko azy ho edindrareo hevitra na hoe ny teny menao ahy nomeko azy mba ho fakafaka ny lavabe tsy ny teny an'izay izy fa le teny mihitsy le mahatonga an'le fanadiovana io le mahatonga an' Jesosy milaza any amin'ny Jaona 5:7 hoe moa tsy efa nadio avokoa ve nareo no ny teniko madio avokoa no ilay teny satria le teny no manafaka ahoana izy ny mpanao salamo 107:20 nandefa ny teniny izy anasitrana azy ary anafaka azy amin'ny longony anjerany zany hoe le teny manafaka anao amin'ny ratra anao manafaka anao amin'ny zavatra zay nalavo anao le tenin'Andriamanitra io ka ino mahatonga ny Paul le milaza ozy mantsi anao hoe tsy maintsy le teny le avoaka amin'ny fanahy io le tenen'i Jesosy hoe le fanahy ny rahana aminao reo izy nampatsiahanareo ny teny zay nolazaiko anareo tsy ny teny mihitsy hoe le fanahy apetrahako ao anatinareo aizanareo mandahatra tsy any
fa le teny mihitsy ny mila mivoaka fa tsy le fahaizako mandahatra fa le tenin'Andriamanitra io le hoe ahoana ozy izy Petera voalohany toko fefatra andininy faraka ambin'ny folo aoka raha misy olona miteny de ahoana ozy oka raha misy olona miteny miteny tahaka ny milaza tenin'Andriamanitra fa tsy miteny izy raha misy olona miteny de aoka izy miteny araky ny fisainany na araky ny révélation azo na tsy an'le izy fa tsika natao toy ny zazakely zay tsy afaka mihitsy ny hoe andeha anao mahafakafana latsoratra fa tsika mandray raisina amin'ny finoana tenin'Andriamanitra hoe raisina amin'ny finoana ka toavana amin'ny fitiavana fa tsy hoe tenin'Andriamanitra mbola andeha hoe atsy ny hevitry anina tsy hafa ny hevitry anina tsy hafa tsy any fa ianao olona zazakely anatao toy ny zaza raha tsy zay tsy miditra amin'le lalam-pamonjena ametrahan'Andriamanitra anao dia zay le mahatonga an'le hoe inona zany ny ataon'le amina dia mandray an'le teny zany no manova an'le fisainako manova an'le fomba fijeriko satria zasianao rehefa natao olom-baovao de mbola vaovao aloha ny fanahy fa le amintsika sy ny koritsika mbola le teo ihany fa ny anovana an'le fisainana le am'le amina tsisy afa-tsy afanandrifina amin'ny fisainan'Andriamanitra de tsisy afa-tsy ny fanekena le fanahy zay miteny amintsika araky ny Filipianina 2:13 hoe Andriamanitra no miasa ao anatinareo atateraka ny sitrapony sy ny fanindriny zany hoe le fanahy ao anatinao no manitsy anao ahatonga anao zany ho masina avokoa zay le 1 Thessaloniciens 5:23 teo Andriamanitra fiadanina namasina anareo ho tanteraka avokoa mandra-pahatonga an Jesosy fa raha mbola zasy anao de tsy avitin'inona ozy Jesosy ndray andro any amin'ny Jean 15 any verset 4 toy ny sampana tsy mahay mamoy ianareo tsy ahavitana inona raha misaraka amiko zany hoe le teny mihitsiny ny filamatra ao anatinao ahafahanao mandeha araky ny sitrapon'Andriamanitra satria le teny averin'ny fanahy ao anatinao mihitsy no ahafahanao mizotra amin'le lalam-pamonjena tsy maintsy andehananao mahatonga anao ho tanteraka fa tanterahana tsy afaka no tanteraka raha tsy mahalala an'le teny ny amako tsy ho tanteraka mihitsy anana an'le ozytsika hoe ny fitiavana mariky ny fahatanterahana tsy anam-pitiavana raha tsy tenenina hoe mandefera tsy hivoaka mihitsy ny fitiavana raha tsy mitenenina hoe aza mamaly ny ratsy tsy ho tanteraka mihitsy ny fitiavana raha tsy nitenenina hoe miavana zany hoe le tenin'Andriamanitra no mamolavolantsika tonga ny fisainantsika iova isan'andro san'andro zavatra anankiray ihany koa dia ahoana ny tenantsika ty matetika karavasian'ny olona karavasian'ny mpitoroteny karavasian'ny mpitondra fivavahana tandremo manao pataloha tandremo favany io voalaza Deutéronomia 22:5 hoe azany lehilahy aoka ny vehivavy tsy anao fitaviany lehilahy ny lehilahy tsy anao fitaby vehivavy iny de ho taritina mampandositra an'le mpiangona lasa tsy tonga tsony ny mpiangona satria andro ririnina be izy forsenao akarivotra akazipo lava be idinany rivotra nefa andro mangatsika tsy avelanao izy nefa izy manafinao anatin'ny jupony manao pataloha manao juste au corps tsy hitanao akory fa Andriamanitra mahita ka izy manao an'le pataloha andelany ao anatiny ao satria frustré le olona de lasa manao ohatran'izay fa tsy zay iny za moa de mahavatana mihitsy miteny an'le olona milaza am'reny hoe alefaso ary le epoque ovina moa ny nandroatana an'iny Deutéronomia 22:5 iny tam'izany fotoana zany ny olona nanao rebareba ko tsy nitenenina le jiosy mirebareba be aza manao akanjo behivavy fa mbehivavy manao akanjo lava tsy zay le zavatra trefa iny le hoe lehilahy manao travesti ny vehivavy andeha anao lasa manao inona filaza azy lasa miova lasa ohatran'ny lehilahy ny vehivavy ndray reny zany le hoe contre nature satria natura nametrahan'Andriamanitra anao vehivavy tsy tokony ho lasa akatahaka lehilahy mihitsy ianao le naturanao mihitsy zany tsy ekenao le napetrak'Andriamanitra de ovanao araky ny zay tiavanao azy tsy zay le tena tongavana amin'iny ka zay mahatonga Sodoma sy Gomora lasa hoe lehilahy sy lehilahy miaraka vavy sy vavy satria niova fa tsy resaka fitafiana ivelany io tsy zay le kortina tenenina fa le kortina tenenina dia le manaraka fotsiny ianao manaraka zay baiko le esprit ao anatinao de mibaiko ny aminao de manaiky fotsiny kory zany tsy mba manatsafidy io fa zay tenen'le ao anatin'ny sainao ihany ny avoakan'io zay ao anatin'ny eritreritro ihany no lazain'io de miteny fotsiny io zay le mahatonga ny oabolana toko fa 3:27 hoe ny avoaka ny vavany ozy ny toetra ao anatiny zany hoe io mpamoaka fotsiny zany mpamoaka io mpanao ampamoaka
fa io tsy manan-tsafidy dia io nefa azo taizana tsara satria rehefa resy lahatra le amanao dia manaiky ho azy ny korinao ary zay ny zavatra tetavin'Andriamanitra hoe hitovy identika io anankitelo io satria rehefa nanadio Andriamanitra dia nidiovy voaloha ny fanahintsika ahafahan'ny fanahy masina ny hipetraka ao satria Andriamanitra tsy hipetraka amin'ny toerana maloto fa zavatra tian'Andriamanitra koa nefa tsy hoe le fanahinao ihany fa le tenanao ray manontolo mihitsy hoe atolory azy. Zay le mahatonga amin'ny Paoly milaza ny amin'ny Romanina 12:1 aoka atoloro ny tenanareo rehetra ho fanatitra velona sy masina ho an'Andriamanitra isan'andro. Zay angely izy ary tsotateraka izay zavatra zay raha tsy miainga avy any amin'ny fotony. Any Madagasikara rehefa hoe ahoana ny solution hiadiana ny dalo dia hoe miainga hatrany amin'ny fotony aloha ny fokotany aloha ny mila amboarina dia mandeha tsikelikely dia ohatr'izay koa ny antsika fanahy. Any amin'ny fanahy dia mandeha makao amin'ny amina dia makao makany amin'ny korona fa tsy mety mihitsy le korona lefa meloha dia miembotra makany amin'ny amina ary zay mahatonga an'ilay fandoson'ny fampianarana maro amin'ny fiangonana ka raha vasin'ny olona andeha tsy hanao ranomanitra tsy hanao makiazy tsy hanao inona fa mahafaly azy fotsiny mijery an'le ivelany hoe masina tsara fa le ao anatiny tsy fantatra. Io le mahatonga Jesosy inga le milaza an'le mpanorandalàna nidiovonareo izy ny ivelany fa ny ao anatiny adininareo fa le sensan'izy no adin'ny olona tokony avy any anatiny no mivoaka. Io le fanoharana teneniko foana hoe ny atody rehefa forsenao fohy dia matetika simba rehefa atao anaty couveuse fa rehefa avy ao anatiny no mivoaka dia mivoaka toa akoho kely tsara fa rehefa forsena avy aty ivelany le mafana dia indraindray lamokana daholo ny ankabeazany. Dia amarana toroteniko sady satria efa lasalasa ihany le teneniko teo rehetra teo dia lasa mety sao dia mona aminainy ianao fa ny lesona antsika androany dia mila mahafantatra tsika hoe aino tsy ny fanahy masina tsy zamanana fanahy masina aty aminy fa mila masina avokoa satria zay le hoe raha manana ny teny fikasana ozy le 2 Corinthiens 7:1 teo dia aoka isika anadio any tenantsika afaka miloto fahalotoana rehetra dia voninahitra ao an'Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy. Amen.